Ry havana malala am-pifaliana nazoana mihaona aminao toy izao indray ny amin'ity andro alarobia ity. Fotoana izay azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra. Andraisantsika ny hafatra tsara koa amin'ity toloandro omen'ny Tompo antsika ity e. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia, 20 aogositra 2025, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no momba antsika, eny aoka ataon'ny Israely hoe, raha tsy Jehovah no momba antsika, raha nitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona izy. Raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany, dia nandifotra antsika ny rano, ary nanafotra ny fanahintsika ny riaka, eny, nanafotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana i Jehovah, izay tsy nanolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Ny fanahintsika dia efa afaka tahaka ny vorona afaka tamin'ny fandriky ny mpihaza. Tapaka ny fandrika ka afaka isika. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Ry firenena, ry firenena, ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Ny voninahitry ny voninahitry ny anarany, anarany, voninahitry ny anarany, mitondra fanatitra, fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany. Ka mankanesa eo an-kianjany, an-kianjany hiankohofa eo anatrehany. Eo anatrehan'i Jehovah, Jehovah. Amin'ny fihainoana masina, masina, masina. Masina, masina, mangovita, mangovita eo anatrehan'ny ritany rehetra, ritany rehetra, ritany rehetra. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voa orina ka tsy hetsika. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpampahery Ianao, ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza hanome voninahitra sy narinao masina izay, Tompo ô, ary mahatsiaro ny tsy fahatanterahanay koa manoloana ny voninahitrao. Koa manatona am-panetren-tena izahay. Mamindrafo aminay ary mamelà ny helikay. Noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao, fa miantso anay Ianao mba haizanay mifampahery satria samy mpino. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity eo ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Asan'Apostoly. Asan'Apostoly toko fahadimy ambin'ny folo, ny andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-35. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa nalefany izy ireo, dia nidina hankany Antiokia, ary namory ny olona maro izy, dia natolony ilay epistily. Ary nony efa namaky izany ny olona, dia nifaly ny nianatra tsara. Ary satria mpaminany Joda sy Silasy, dia namporisika ny rahalahy tamin'ny teny maro izy ka nampahery azy. Ary rehefa nitoetra elaela teo izy ireo, dia nampandehanin'ny rahalahy soamatsara ho any amin'izay naniraka azy. Ary Paoly sy Barnabasy kosa nitoetra tany Antiokia, dia nampianatra sy nitory ny tenin'ny Tompo izy roalahy mbamin'ny maro koa. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana. Amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, ilay Jesoa Kristy inoanao koa. Mofonaina ho antsika anio ny vakiana tamintsika teo. Asan'ny Apostoly toko fahadimy ambin'ny folo, andininy 30 ka hatramin'ny andininy 30. Nosoratan'i Lioka ny hafatry ny fivorian'ny Apostoly sy ny loholona ho an'ny Fiangonana tany amin'ny Jentilisa. Resy lahatra ny filazantsara ny Jentilisa ary mila fitaizana. Ny fivoriambe na synoda tamin'izany dia naniraka an'i Paoly sy Barnabasy ary Joda sy Silasy izay samy tsara laza ho any Antiokia sy Syria ary Kilikia, ny andininy fahatelo amby roapolo. Maro ny Antiokia ao amin'ny Testamenta Vaovao fa Antiokia eto dia tany Syria, izay niantsoana ny mpanaraka an'i Jesoa natao hoe Kristiana. Ilaina amin'ny fitezam-piangonana vao mifoha ny fampianarana mbamin'ny fitsipika fitantanan'olona sy fanompoam-pivavahana. Izany ry havana. Hafatry ny fivorian'ny Apostoly sy ny loholona, hafatra mahafaly ny jentilisa mpanaraka ny Tompo. Izany ry havana, hafatra mahafaly ny jentilisa. Maro amin'ny jentilisa niova ho kristiana no tsy mahalala ny fomba fivavahana kristiana. Fanapa-kevitra nahafaly ny fihaonana tamin'ny izy efatra mirahalahy ny hafatra hifadiana ny henan'ny sampy sy ny ra, izay fisotroan'ny mpanompo sampy, ary ny zavatra kendaina. Mahafaly ihany koa ny faminaniana ho amin'ny fiampirisihana sy ho fampiherezana nataon'i Joda sy Barnabasy. Mamehy hery ny jentilisa vao niova fo ny fivoriam-piangonana reniny nataon'ny apostoly sy ny loholona tao Jerosalema. Mitohy ny fitoriana ny filazantsara. Izany koa ry havana no hitantsika eto. Niverina ho any Jerosalema i Joda sy Barnabasy. I Paoly sy Barnabasy no nanangana ny fiangonana tao Antiokia, ary izao izy ireo niverina ao indray. Miorina tsara sady mafy amin'ny finoana ny fiangonana rehefa anaovana fampianarana sy fananterana tahaka izao. Marihina ihany koa fa i Antiokia no teboka niaingan'ny dia misionera anankitelo nataon'i Paoly. Fianarana ho antsika izao, mampiorina finoana amin'ny fampianarana, mamangy sy mampahery ary manohy ny asa hatrany. Diniho izany ry havana, ary dia ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny hafatry ny fivorian'ny Apostoly sy ny loholona ka nitondrana hafatra teo amin'ny Jentilisa, ho an'ny fiangonana tany amin'ny tany Jentilisa, hafatra mahafaly ny Jentilisa nanaraka ny Tompo, ary hanohizana hatrany asa fitoriana filazantsara. Misaotra Tompo ô, fa hery lehibe ho anay ny sy finoana ho anay izany. Misaotra Tompo ô, fa hery lehibe ho anay ny finoana izany. Mivavaka izahay amin'izao fotoana hamaranana ny fivorian'ny Synoda Lehibe izao raha sitrakao. Iarahabana ireo rehetra olom-baovao nofidinao hiasa ho Anao. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Ampiherezinao izay azony manjo, ary vonjeo Tompo ireo marefo sy kola ary ireo sahirana. Itsinjovanao ihany koa ireo any am-pigadrana. Teo io ny fihazakazahana amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ary ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, efa nampianatra koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona inona, fa aoka ny fihavanana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.